Deuteronomia toko faharoa ny andiny fahatelopolo, Deuteronomia toko faefatra fito amby telopolo valo amby telopolo, Deuteronomia toko fahavalo valo amby folo, Deuteronomia toko faha 12 ny andiny fahadimy, Deuteronomia toko fahafolo dimy amby folo, ary ao amin'ny Joshua 4:20 dimy amby folo, Hebreo 3:13. Makintsika misesy reo mandeha tsoratra masina ireo. Deuteronomia toko faharoa ny andiny fahatelopolo, raha hitanao dia iarahantsika mamaky. Ao amin'ny Deuteronomia toko faharoa ny andiny fahatelopolo, zao ny vaky ny teny: fa sy ho nampanjaka ny Hesbona, tsy mety namely antsika namaky ny tany, fa Jehovah Andriamanitra ao namafy ny fanainy sy napahiditra ny fony mba hanolorany azy eo an-tanany tahaka ny amin'izao any izao. Valo andiny valo amby folo, ao ny toko fahavalo andiny fahavalo amby folo. Fa tsarovy Jehovah Andriamanitra ao fa izy no manome anao hery avirinarena mba ahorona ny fanekena izay nanianana tamin'ny razanao tahaka ny amin'izao anio izao. Halleluja. Ao amin'ny toko faefatra ny andiny fito amby telopolo, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary satria tiany razanao izy ka nifidy ny taranany mandimby azy, dia nitondrahanao nivoaka teo imasony avy any amin'ny tany Egypta tamin'ny hery lehibe. Androany eo anoloanao ireo firenena maro izay lehibe sy mahery noho ianao, mba ampidirany anao sy hanomezany anao ny tany olofanao tahaka ny amin'izao anio izao. Alleluia. Ao amin'ny Genesis Deuteronomia 2:10 ny andiny fahadimy, Deuteronomia 2:10 ny andiny safady toko fahafolo ny andiny fahadimy amby folo. Makentsika indray Deuteronomia toko fahafolo ny andiny dimy amby folo. Efa sitraky Jehovah no tiany razanao ihany ka nifidy ny taranany mandimby azy izy, dia ianareo ho ambony noho ny olona rehetra tahaka ny amin'izao anio izao. Alleluia. Ary ao amin'ny Joshua 4:20 ny andiny dimy amby folo, amin'ny anaran'i Jesosy. Ankehitriny matahorany Jehovah ka manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana, ary ario ny Andriamanitra izay nitompony razanareo tany andafin'ny Iony sy tany Egypta ka manompoany Jehovah. Nefa raha tsy sitrakareo ny anompoany Jehovah, dia fidinareo anio ary izay hotompoinareo. Ny Andriamanitra izay nitompony razanareo tany andafin'ny Iony, na ny Andriamanitra ny Amorita izay ponina eo amin'ny tany nenanareo. Fa raha izao sy ny akonako kosa dia nompoany Jehovah izahay. Ary ny farany Hebreo toko fahatelo ny andiny fahatelo amby folo, Hebreo toko fahatelo akentsika ny andiny fahatelo amby folo. Akentsika andiny Hebreo toko fahatelo ny fahatelo amby folo. Tandremo ry rahalahy, fandrao isy aminareo hanana foraty tsy meny ka hiala amin'Andriamanitra velona, fa mifananara isan'andro raha mbola atao hoe anio. Fandrao isy aminareo ho tonga mahafo noho ny fanontany ota. Alleluia. Alleluia.
Isa no mahafantatra ny lohahevitra zay ho ambaran'ny tompo amin'ny androany ty. Atsakana entana zay mahafantatra lohateny zay ho ambaran'ny tompo. Menao fa tsisy malala ianao e, fa ny tompo no mahafantatra. Iresaka mikasika ny hoe amin'ny tianio ity. Zay ny lohahevitra otorina aminao amin'ny tianio ity. Alleluia. Inona hoe le lohateny le toriteny? Tenenao am'le hoanilanao fa variana be izy. Averendre mandeha hoe amin'ny tianio ity raha vavy hoe. Alleluia. Bebe reo andiny soratra masina ireo. Deo taonao miatoko fahavalo valo amby folo. Deo taonao miaraka amby folo fahadimy. Deo taonao miatoko faharoa telopolo. Deo taonao miatoko fahaefatra. Fito amby telopolo valo amby telopolo. Ao amin'ny Joshua efatra amby roapolo dimy amby folo. Hebreo toko fahatelo ny fahatelo amby folo. Reo dia manambara mikasika ny hoe amin'izao anio zao. Alleluia. Alleluia. Mahavariana raha lasa navavy amin'ny tompo. Ao tsara ve tsika? Mahavariana raha lasa navavy amin'ny tompo. Raha sendra mba mandeha amin'ireny épicerie ireny ianao tsy le épicerie tena grossiste be, fa reny épicerie madinidinika ireny. Dia rehefa mividy entana amin'ireny ianao dia misy plaque soratra eo. Inona le plaque soratra tena voamarika hitanao? Tsy manao trosan'io. Alleluia. Alleluia. Tsy manao trosan'io. Alleluia. Androany lasa navavy amin'ny tianio ity. Tsy manao trosa aminao Andriamanitra androany. Alleluia. Tsy manao trosa Andriamanitra androany. Andriamanitra zany androany anefa nitrosany. Alleluia. Anefa nitrosany aminao Andriamanitra androany. Alleluia. Ka ny tianio ity. Zay rehetra manana trosa amin'Andriamanitra androany dia androany no anefan'Andriamanitra azy. Alleluia. Anio no anefany azy. Amen. Alleluia. Alleluia. Genesis efatra amby roapolo ny faharoa amby folo. Amin'ny anaran'i Jesosy namakina antiny. Ny faharoa amby folo. Zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Genesis efatra amby roapolo. Ny roa amby folo. Dia hoy izy, Jehova Andriamanitra Abrahama tompoko, mangataka aminao aho, ambino anio. Halleluja. Jehova Andriamanitra tompoko, mangataka aminao aho, ambino anio. Halleluja. Mahafinaritra be mihitsy ny vanaka nataony teo aloha ty. Ahoana hozy? Ambino anio. Halleluja. Ambino anio. Tsorapiso fanio. Zay ny lazaiko aminao hoe anefa nitrosany aminao Andriamanitra androany. Halleluja. Anefa nitrosany aminao izy. Efa niteny Andriamanitra hoe satria iombanareo aho. Efa niteny Andriamanitra hoe satria hitanareo aho. Efa niteny Andriamanitra hoe satria vonona hanomenareo aho. Zay rehetra lazainareo, zay rehetra ilainareo. Ka nio raha lazaina vavy amin'ny tianio ity. Raha niteny Andriamanitra hoe ho tahiko ianao, angambany ianao mety niteny hoe tamin'izaho mbola vao 20 taona nivavaka teto, 20 taona nivavaka, dia efa henoko le hoe ho tahin'Andriamanitra fa mbola tsy tanteraka. Mandraky tiany anio. Mandraky tiany anio. Efa elana henoko fa nisy toriteny hoe Andriamanitra dia hitanao fa mbola tsy tanteraka mandraka androany. Inona reo?
Iaho hoe nefa niposany aminao Andriamanitra androany. Halleluja, halleluja, halleluja. Hoy ny soratra masina, Jehovah'Andriamanitra Abrahama tompoko mangataka aminao aho, ambino aho anio. Halleluja, ambino aho anio. Iza ny teo ambin'Andriamanitra androany? Iza ny teo ambin'Andriamanitra amin'ny tany ity? Halleluja, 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 halleluja. Ho ambino anio amin'ny tany ity zany. Dia hoe fain'Andriamanitra aminao ny teny nolazainy. Zay efa nolazain'Andriamanitra dia hoe fainy aminao zany. Dia ho ambin'Andriamanitra ianao manomboka anio. Halleluja, halleluja, halleluja. Sako no miteny amin'Andriamanitra anio hoe tsy mpandaika ianao Andriamanitra, fa ianao efa niteny fahanambona ny olonao tokoa. Ka mbola misy manana troso aminao reto olon reto. Atsangana ny tanana izay mbola tsy nambin'Andriamanitra amin'ny fiainany. Atsangana ataovy hoe tsy mamenatra zany. Tsisy hijery anao zany eo hoe mamenatra mihitsy zany pasteur. Hoe io ka izany le vehivavy tsy mambin'Andriamanitra mihitsy eo amin'ny fiainany. Tsy mamenatra izany. Satria izany tahaka ny trotsaka an'io hoe Andriamanitra ianao no miteny. Fanambona ianao. Efa za mbola tsy nambinina. Anio. Ho ambinina ianao anio. Ho ambinina ianao anio raha lasa anabavy. Halleluja. Ho ambinina ianao androany. Halleluja. Noho izany amin'ny teny ity dia ho tain'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Halleluja, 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 halleluja. Hain'Andriamanitra ny mitany ny fiainanao amin'ny tany ity. Mena lalasana bavy. Andriamanitra rehefa tena hiasa Izay nambarany Jesosy